Zay zany zaho vao tena miaiky hoe ratsy saina tsika Malagasy. Tena marina zao. Tena miaiky aho hoe ray ratsy saina tsika Malagasy. Magnino tsika manao an'io, magnino nareo manao an'io zalahy? Tsy haiko hoe ia koa olo volagninareo hoe tsy tokony handeha hagnatrika ny finaly io agny io. Hein? Ia koa zao olo teneninareo hoe tsy mahay tsy tokony hagnatrika ny finaly io. Tsy tenenin-dreo le agnaran'le olo agnatin'ny publication-dreo agny hoe azafady, azafady, aza mandeha amin'io finale io fa hitondra lapoasy zany. Ah, nareo ka mba manao an'io. Ka mba manao an'io nareo fa tsara mety zao. Hein? Nareo koa zany fa mahita olo hoe hitondra lapoasy amin'ny finale io. Ah, aleo mijanona foana fa jereko amizay agnatin'ny commentaire agny. Hoe iza ary olo tiandreo teneniny ty ia? Tsy misy manono anarana anatin'ny commentaire any na ray aza. Publication tsy manono anarana anatin'ny commentaire maro be any tsisy manono anarana. Mivadika amizay lohako hoe ia ary olo tiandreo teneniny tsy tokony hagnatsiky ny hagnatsiky ny finaly io agny finalin'ny Barea io fa Ataondreo hinday lapoasy ty ia. Vaky lohako nandinika ny raha io iza ty olona ty. Hum, de io gn'atao hoe sao de mba ramora favori avao asako ty andreo teneno ty. Hein? Tsy misy manona anarana any na ray aza. Hoe ah marina mihitsy zany tsy tokony mandeha any, tsy tokony makany, ô taty ô tary, hitondra lapoasy ô Sao dia mba ramora favori ity an'olona teneno io fa tsy mahita anaran'olona voatolo mihitsy nao anatin'ny commentaire sy publication miteny an'izany any. Ah, ramora favori e. Azafady ka mandeha fa vavan'ny vavam-bahoaka eo ny raha matetiky tanteraka zay lafa maro no mivola. Sady zaho lasa alahelo anao aho ho tratry ny vavan'olo zay la sagnatria sagnatria enga anie ho tafakatry finaly ho haresy am finaly barea bareantsika io. Enga anie hitondra coupe reo. Ary zao mino 100% fa minday coupe mody Barea. Fa la azo atao raha mora, raha mora favori, ka mandeha iha tsy no matin'ny vavan'olo. Aleo tsika lafa hitsena andreo Ivato aty avao. Na hitanao by by ny maty tamin'ny demi finale igny. Igny ro ataontsika gravage amin'ny CD de mandrapahavitan'ny finale ndao igny ro avidintsika mitety mitety lalana ohatran'ny fataonao regny ramora igny by regny mivarotra CD ohatran'ny ataonao regny zay ok ok. Ino ma raha tsy agnamboanareo i Andry Rajoelina andeha am finale ry havako aby. Ino? Ino raha tsy agnomboanareo i Andry Rajoelina andeha amin'ny finaly? Anareo marary fo anareo amin'ny Andry Rajoelina io. Jaloux anareo aminazy io. Anao mahita commentaire ndreo amin'ny vidéo amin'ny vidéo-nazy. Izy koa boka anao mafy, commentaire ataonao io ataova vidéo baka. Anao matin'ny fo anao kle. Izy io mba mizaha commentaire edy Andry Rajoelina io ndraikindraiky. Sa karakory ataony satria asa asa. Eh président anao zay misy lagy igny oui rô oui rô fa tsy za ah zala ah. Karaha zegny e, tsy za tsy za nivolagna zegny fa za juste mamaky commentaire fo de izy nivolagniko am video. Anao zegny aza mandeha am finaly agny hoy rô. Fa za ndraiky zegny, za mi-risquer anao zegny, anao mandehana am finaly agny fa vôlanao magnefa avion-nao. Mais za mba tia andeha fa za tsisy vôla ka le. Raha magnano karakara anao. Andriamatoa Ben'ny Tanàna, ireny ny atao hoe voka-dalao tamin'ny fanalana ny Chan izay nandraisan'i Madagasikara tamin'ny alalan'ny ekipan'ny Barea ka nahazahoantsika ny fandresena mihezingezina ary tafakatra amin'izao dingan'ny famaranana izany Chan izany. Inona no fanehoan-kevitrao manoloana ireny satria Malagasy iray manontolo dia tena hoe niombom-po niray feo tao anatin'izany fanohanana ny ekipam-pirenena malagasy izany. Marina mihitsy izany, faly ny tena e, ary misy manantena hoe faly daholo ny vahoaka malagasy satria tena anisany zavatra ngeza be ireny eo anivon'ny firenena na dia hoe baolina kitra aza dia tena mihampiakatra ny ampoham-pirenena ary izahay eto efa miteny amintsika vahoaka hoe andao ho tohanana Barea, alefa Barea satria antsika io ary izaho mihitsy manantena koa fa ho azontsika io. Tsy adala akory ny filoham-pirenena miteny hoe andao mba ho ampiana ny spectateur satria anisan'ny mba hery manosika entina amin'izany fandresena izany ny fisian'ny vahoaka tonga any dia manentana antsika rehetra hoe mba tongava. Araka ny teny filoha hoe mba andao tsika hanohana Barea, Barea tsy maintsy mandresy. Tokony esorina ve ze zany tompoko le toe-tsaina hoe hoe lasa naman'ny mpandresy foana fa rehefa resy de lasa hamavianina le ekipantsika? Raha ny tena marina rehefa hoe vokatra malagasy zany hoe Barea ange gasy e! dia tokony ho miezaka tsika amin'ny maha samy maha malagasy antsika mba mifanampy foana na resy na maresy dia antsika foana amin'ny Barea amin'ity izao izy tena tenenina antsika hoe mandresy tokony vao mainka miha miakatra avokoa ny volume amin'ny fitiavantsika anazy fa dia alefa Barea a! Tokony hijanona hatreo ve izay fiombonam-po izay tsy hoe amin'ny lafiny fanatanjahantena tahaka izao ihany fa amin'ny lafiny fampandrosoana amin'ny ankapobeny Ny firenena mihitsy no tokony hanehoantsika an'izany firaisam-po, fitiavan-tanindrazana, fihavanana izany Andriamatoa Ben'ny Tanàna. Oui tena marina ny fanontaniana satria tsy voatery baolina ange no anehoantsika famoronam-po e! Fa na amin'ny lafiny fampandrosoana ary tena teneniko antsika. Impiry aho mampianatra antsika rehetra hoe ny fampandrosoana dia pas à pas. Mandeha tohatra iray ianao androany, mandeha tohatra roa ianao rahampitso, Dia mety tonga any amin'ny taona fahafolo ary izay raha araka ny fanirianao io dia manentana antsika hoe andao tsika hiompo amin'ny fampandrosoana. Tsy vitan'olon-tokana io fa tsara miara-mientana. Ianao ange na dia ato teneniko anareo e, na biriky iray ary na manome ataontsika hoe zavatra madinika kely izay tena fonao am-pitiavana ianao an'olona anankiray sahirana dia efa anisan'ny fampandrosoana izay na dia teneniko teo biriky iray. dia efa hita hoe iny ianao fa nanana fahavononana fampandrosoana dia izay no teneniko anareo andao tsika hiara-hientana hiaraka hampandroso an'ity firenena ity fa azo atao tsara mampiombom-po ao anatin'ny fampandrosoana ary ny tombotsoa azo amin'izay dia tena hoe tombotsoam-bahoaka ary tombotsoam-pirenena avy hatrany koa. Hiatrika an'ity famaranana ny Chan ity tsika manao ahoana ny Fahitanao an'ireny ekipa hoe sy ny ekipa hiatrika an'izay hoe dingana famaranana izay ho tontosaina amin'ny sabotsy ho avy izao tompoko? Izaho dia manana fanantenana be satria raha tsika nanaraka lalao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany aho dia raha tsika nahita fa tsy manana spectre tsika satria ny terrain-tsika tsy azo anaovana tamin'ireny dia eo ihany koa efa zatra ireo ekipantsika ireo hoe tsy nisy nanohana izy teo ary nandresy. Tsy ampy ary tsika teo nilalao tamin'ny mpilalao folo tsika nandresy. Ko rehefa tonga any daholo ve tsika rehetra hanohana anazy dia tsy handresy ve tsika? Za tena matoky fa mandresy. Ary ny lafiny anankiray vao naresy tsika omaly, fety be teto an-tanàna. Anisan'ny an'izany zao mba dokafako anay teto hoe izahay dia namoaka écran géant teo ivelany teo mba hijeren'ny vahoaka rehetra. dia mba manentana ny commune rehetra hoe ataovy izay mba mety e, ho an'ireo vahoakantsika ireo mba hampanentanentana antsika, kilalao koa, azo atao kilalao koa izy mba fahafinaretana aza, ny tombotsoam-pirenena koa aza, voninahi-pirenena koa aza fa dia alefa foana Barea. Inona ary ny hafatra ho an'ny mpijery rehetra sy ny vahoaka malagasy iray manontolo amin'izay hoe hiatrehantsika ny Chan amin'ny sabotsy ho avy izao izay? Ny hafatra dia tsotra e, ary azo tanterahina tsara. Andao tsika mba hivavaka. Ilaina ny fivavahana. Andao tsika mba hampahery an'ireo ekipan'ny Barea ireo satria voninahi-pirenena io ary tombotsoa iraisantsika io fa dia manentana antsika mba hazoto amin'izay amin'izay lafiny izay satria Barea ny antsika, Barea Malagasy mampiray dia Barea Madagasikara foana.